Ny tenako tamin'ny fotoana ireny dia efa namorona antoko tamin'ny 2010 satria tsy fantatra izay niafaran'ilay antoko nisy anay ary izay koa moa dia ohatran'ny hoe nanilikilika e. Izay no teneniko anareo, tsy izay tsy miady amin'ny président Marc Ravalomanana fa ohatran'ny angamba tsy nety koa izay stratégie tao na izay heviny tao. Fa ny fiheverako azy a, ohatran'ny somary nanary joker ihany a ny ny antoko ny antoko sy ny mieritreritra hoe mpamadika izany a. Manary joker izany, manopy izany. Inona ny tambin'ny fifanarahana nifanaovana? Ny tambiny a, efa lazaiko teo koa izany henonareo, ny tambiny a dia ny fiadanan'ny Malagasy rehetra ao anatin'ny foto-kevitra repoblikana, ny tambiny tafavoaka amin'ny fahantrantsika ary hiala amin'ity kolikoly efa tena lavitra be ity a, izay ataon'ny any amin'ny mpitondra mihitsy no manao kolikoly.